Socavitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makany akafitsony, tongava malaky amin'ny magasin Baolay. Fantar ireo vokatra Natura. Izay novokarina avy amin'ny zavoka sy beurre de karité. Natura, le meilleur de la nature. Socavitre, magasin Baolay, nature, manolotra anao ny vaovao. Afaka hanomana ny fifidianana kominaly izay averina ny rafitra vaovao isolan'ny senita ho ny filoam-pirenena omaly tany Arivomamo. Proviny izany fa azo atao tsara ny manolo ny senita mialoha ny karakarana ny fifidianana kominaly ho ny député Milavontsy Philobert saingy misy kady natao tao anatin'izany ka antony ampiziriziry ny fanjakana hatramin'izay. Tsy manatsafidy maro ny filoam-pirenena ankehitriny ary anara-dalàna na hiverina ihany dika lalàna ka andetika lalindalina kokoa ny firenena arahinao anatin'ny matonda-tsoratra Henika Jarakoto Manantsoa ny atsipirana izay vaovao izay. Mikorotana tanteraka ny lafin'ny toe-karena eto Madagasikara ho amin'ny 900 ny malagasy no miaina amin'ny karamalatsaky ny $1 isan'andro, firenena fahenina amin'ireo firenena mahantra indrindra eran-tany. Ezakilan'izay tsy mbola mivoaka ihany koa ny teti-bola-panjakana 2024. Velona somatsara ny voay lehibe mirefy 3 metatra izay milanja 200 kilao izay nifandona tamin'ny fiara taxi Brosy minibus iray tany amin'ny PK 454 any amin'ny lalam-pirenena faefatra ny fahasivy ny volana aogositra farany teo. Saika nivonoan'ireo mpandeha sy ny mponina mba ahafahany ilay fiara mandeha raha tonga niaro ilay voay ny zandarmarie-pirenena. Nerendoza ireo mpandeha tamin'ny fiarandalam-by Thalys izay mampifandray ny Amsterdam ny Paris omaly. Lehilahy iray 20 taona izay nitapy-edina mahery vaika no nikasana ho tifitra vararaka. Miaramila Amerikanina 3 sy teratany Amerikanina 2 izay nahita ara-potoana ny fietsiny ary ny fe azy no naratra. Ny atsipiriana vetrany. Socavitre en Outapenac. Menuiserie en aluminium. Rideaux métalliques. Volets roulants. Vitres. Tôle. Socavitre en Outapenac. 020 22 682 28 033 11 256 63. Socavitre en Outapenac. Très sincèrement à votre service. Regardez-la. Mais dites, vous préférez quel produit pour vos cheveux et votre peau? Pour moi, des produits à base d'ingrédients naturels. Moi, des produits accessibles et qui sont bons. Mais aussi des produits de qualité efficaces. Découvrez la nouvelle gamme Natura à base d'avocat et de beurre de karité. Le shampoing qui nettoie et réduit les fourches. Et la crème coiffante avec sérum qui discipline les cheveux. Natura, le meilleur de la nature. Ny hazo ny vaniko lakana, ny taninandriny ny tsara. Ny orinasa Madagascar Evolution Immobilier dia vonina anome fahafa-po anao an-trano an'izay mikasa hividy tany. Toerana maro azo isafidianana no atolotra ho anao amin'izany, toy ny eo Amboanjobe, Bevalala, Ambatondrahavavy, Jangaina, Antsahamarifosy, Manandrina, Ambohimanga. Maimaimpona ny fitsidiana ary mampandrisaina anao amin'ny fikarakarana ny taratasy rehetra. Koa mila fanazavana fanampiny ianao dia aza misalasala miantso ny laharana 033 21 099 06 034 14 099 06 na 22 566 54. Madagascar Évolution Immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur.
Andriaty ty manadio rano. Efa fanao isan'andro tia. Mba aiza moa zay zavikeliko zay? Ao ambadika izy neny. Le tsena ke zavandao mba hiaraka. Io ve kila terenina foana hoe nadiovana rano? Ie, suro, ty raha jerendry e. Rano efa voadio zany iny sotrondry iny. Tena voankazo tokoa ny fahasalamany zavikeliko. Tsara vinanto. Raha izany a, za koa zany ampiasa an'ity isan'andro. Ampiasa isan'andro a? Vacances mlay ararotiny illimité night illimité daholo ny SMS signante makany amin'ireo best friends telo safidinao mandritry ny alina tontolo amin'ny 6 ora alina hatramin'ny 1 ora maraina amin'ny vidiny arivo ariary TTC monja azo iangy amin'ny 224 étoiles 3 mlay miamanja ny vacances miaraka amin'ny Orange, miamanja ny tontolo miaraka amin'ny Orange. La technologie d'éclairage du TV LED Changong est la plus avancée du marché. Full HD, ultra fin, ultra complet et design. Le téléviseur LED Changong ouvre les portes du cinéma 3D dans votre salon. TV LED Changong, la meilleure TV à Madagascar et dans le monde entier. Baolai, toujours meilleur. Miaraba tomboky lasy tsongovavy tonga sy indray amin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Cool TV izao manasanao hiaraka aminay hatramin'ny farany eo amin'ny vaovao ny politika avy hatrany no isarantsika ny fiarana amin'ny Tiariva ity mandrakity ny androany tsy misy manome vola ny fanjakana malagasy bankropitra ny firenena misy satra ny fanatsarana ny sosialim-bahoaka amin'ny tarasoka ny raharaha ara-toekarena mifandiby ny fitokonana isan-karazany izay vahaolana mipoitra miteraka olana hafa indray tsy mahaleo sara ny vidiny raha fitina ny zava-misy kion-dalana tsy azo ny fanjakana iverenana ao anatin'ny baranahany sy ny fandikan-dalana intsony ny zava-misy ankehitriny raha tsy izany letika lalina kokoa ny firenena ary ny matoa an-datsoratry enika tsarakoto manatso. Na tiana na tsy tiana tsy manan-tsafidy afa-tsy roa ny fitondram-panjakana na hanarina ny firenena manoloana ny zava-misy ankehitriny na handetika azy lalindalina kokoa. Ny zava-misy hatreto afaka 5 volana sy 7 andro androany dia ho tapitra ny 2 taona nisiny ny filoha vaovao nitondra ny Repoblika faefatra. Tsy te hahalala ny vahoaka malagasy afa-tsy ny filoham-pirenena na dia mazava aza fa governemanta iray nentin'ny praiminisitra roa samihafa no tomponantoka amin'ny tranga misongadina ankehitriny. Inona ireo tranga misongadina ireo? Tsy atokisan'ny vahoaka malagasy ny governemanta profona izany ireny taham-pandraisana anjara ambany dia ambany tamin'ny fifidianana ireny. Tsy maharesy lahatra ny mponina fa misy fiantraikany amin'ny fiainany izay mitotongana hatrany ny fandehanana mifidy. Na dia nanao izay ho afany nanao fampelezan-kevitra aza ireo minisitra mpikambana ao amin'ny governemanta Ravelonarivo. Tsy hitan'ny mponina ihany koa izay miova amin'ny andavanandrom-piainany na dia ny kely indrindra amin'ny fifehezana ny fahefa-mividiny ny isan-tokantrano mihazakazaka miakatra ny vidim-piainana nefa mijotso midina ny vidin'ny solika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Tsy atokisan'ny mpiara-miombonantoka ihany koa ny governemanta Ravelonarivo
isan'ny tanjona ny iraisan'ny Premier ministre HVM Cool Roger sy ny Premier ministre HVM Jean Ravelonarivo ny ametraka tontolo iainana hatokisany mpamatsy vola. Raha mahita nefa kehitriny misalasala izy ireo fampanantenana no betsaka fa tsy hita mazava izay vola mirotsaka. Kidnapping sy alabato nandritra ny fifidianana no malaza. Mitatahotra ny savorivory politika noho ny fandikan-dalàna maro mifandimby mahavoatontonona manam-pahefana. Ministra tompon'andraikitra lehibe ny androm-panjakana tsy hita mivaingana ny evokatr'ireo fanambogoavana natao sy ny vavana voaka fa apetraka ny tanitan-dalàna sy ny hoe tsy hananana avana ny fanaovana rainazy ny harem-pirenena. Dia efa miainga ihany ray koa amin'izao fotoana izao ny famoronana lalakafa ialana amin'ny maro anisa efa mipetraka ao amin'ny antenimieram-pirenena. Na ny fandaharan'asa ao amin'ny PND izay antsoina ny député Anaosony anoanana ny filoham-pirenena aza nefa sady tsy fanta-bahoaka no tsy hita mazava, tsy hay mazava hoe inona na hoe ahoana. Ka ahoana moa no atokisan'ny mpamatsy vola sy ny vahoaka malagasy ny gouvernement Ravelonarivo rehefa hita mampiasa vola sy hery-goavana ny antokony fitondrana rehefa manao fampelezan-kevitra, raha tsy resaka afa-tsy ny helikoptera isan'andro nandritra ireny fotoana ireny, nefa ny fiainam-bahoaka, ny fanatsarana ny sosialim-bahoaka manjavozavo be ihany, tsy hita mazava hoe aiza ireo asa voalaza fa hoforonina efa ho roa taona zao. Tsy misy tranga foronina ireo, tsy misy resaka ampitomboana, fa raha mahita ary iainana isan'andro. Saingy tsy resahan'ny ianao manjerim-panjakana, tsy resahan'ny député sasany any amin'ny faritra ny haviny. Na inona nefa ny zava-misy ankehitriny, manana ny fahefana rehetra anavotana ny firenena, hanombohana ny fanalana ny firenena amin'ny toerana mitsingilaila misy azy amin'izao fotoana izao ny filoham-pirenena malagasy. Andrasany maro ny hoe inona ny safidy ataony? Safidy anamaforona amin'ny tombontsoa sy fitiavan-tenan'ireo pisolelaka sy mpanorovoana ary mpamandalitra azy tao anatin'izay herintaona sy tapany. Lasa izay ve sa fanapahan-kevitra ahafahany miankina indray amin'ny herim-bahoaka izay efa hita taratra amin'ny alalan'ny solombavambahoaka eny amin'ny antenimieram-pirenena mpandrosoana ny firenena ahafahana mametraka fitoniana marina isiny ny fampandrosoana. Ny iarahan'ny rehetra manaiky aloha na inona andraikitra raisina na filoham-pirenena na Premier ministre na député na olom-pirenena tsotra rehefa mihirim-belona tsy hiara-iasa amin'ny mpiray tanindrazana, ny firenena iaraha-manana nefa eto ny resaka azo antoka fa itoy ny zava-nisy nandritra izay herintaona sy tapan'izay dia hijanona tahaka izao hatrany isika mianakavy. Farafitra vaovao no isana ny fikarakarana ny fifidianana kominaly izay averina raha nambara ny filoham-pirenena Razonarmampianina omaly tany Arivony Mamo. Voapirofo ny solombavambahoaka Milavonjy Philobert avy amin'ny antoko politika malagasy miara-miainga fa azo natao nanangana rafitra vaovao mahaleo tena ny karakara ny fifidianana iny saingy nisy fikasana anodikodim-bato sy andika lalàna maro ka antony ny azonana ny Zénith tankilan'izay no mafisiny ny fiarahamonim-pirenena fa rafitra maharitra sy mahaleo tena ny tokony apetraka andimby ny Zénith. Fanadidina tanterahiny Zorakotindrina. Hatsangana ny rafitra vaovao ikarakarana ny fifidianana senatorialy manaraka. Io rafitra vaovao io ihany koa no ikarakara ireo fifidianana kominaly averina amin'ireo komina nisolana. Ireo amin'ny ankapobeny ny valitenin'ny filoham-pirenena tany Arivony Mamo omaly mikasika ny fanolonan'ity rafitra ity. Raha ny zava-misy ankehitriny, voapirofo izany izao fa nararaoton'ny fitondram-panjakana nanaovan'izy ity ny fananganana rafitra, izay raha ny nambaran'ny solombavambahoaka Milavonjy Andreas Philobert, filohan'ny vondrona parlementaire VPM malagasy miara-miainga, ary isan'ireo tompon'antoka voalohany tamin'ny fanolorana ilay tolo-dalàna mikasika ny CEI na ny commission électorale indépendant. Ity tolo-dalàna ity izay efa tafapetraka teny Tsimbazaza hatramin'ny volana Desambra 2024. Ho azy, fanaovana tsinotsinona ny antoko politika sy ireo solombavambahoaka nandrafitra sy nanolotra ilay tolo-dalàna ny zava-misy ankehitriny. Dia ohatra ny mahavariana sy gaga raha ohatra maheno indray fa maka ny hevitry ny rehetra ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ary indrindra raha ohatra ka miverina ny fifidianana ben'ny tanàna dia io CEI izay adojoro vaovao io no isahana azy. Dia raha ohatra izany ny fipetrany nahoana no tsy natao taloha ny fifidianana ben'ny tanàna zay CEI vaovao zay satria mbola noeretseretina hampiasana amin'izay ilany fitondram-panjakana azy ny CNT. Ka
heverinay fa tandrevaka zany raha ohatra ka izany hitondrana nyty firenena ty ary zany raha teo koa ny mahatonga nyty nouvelle majorité parlementaire zay lazaina sy dradradradraina ty fa tsy mety satria fanaovana tsinitsinina ny antoko zany ary heverinay fa zany ny fomba fiasan'ny fitondram-panjakana rehefa misy zavatra heveriny fa metimety aminy dia ataony aloha tadiaviny solombavam-bahoaka fa rehefa heveriny ray fa tsy mety aminy nefa ilain'ny firenena dia tsy pahiny ny tolokevitra zay atolotra tsy pahiny solombavam-bahoaka. Efa nandalo fandiniana sy fantsiana teny anivon'ny voamerany atany sy fitsinjaram-pahefana ary efa teo amin'ny séance plénière no nitsipahana intelo miataona ny CEI ary ny gouvernemanta no niazakazaka nampiempotra lava izany. Rafitra maharitra ho amin'ny fifidianana rehetra ho avy kosa no ilaina apetraka raha ny fanazavan'ny avy eo amin'ny sefafi nandritra ilay fakan-kevitra ho an'ny fiarahamonim-pirenena omaly. Marina aloha zany fa zany fifidianana sénatorial zany dia zavatra anankiray zay nefa ny zavatra ny rafitra apetrakantsika androany dia tokony rafitra pour l'avenir présidentiel manaraka communal manaraka ka ny rafitra apetraka koa zany dia tokony ama indépendant azy dia maharitra durable ka tsy hoe satria tsy maintsy anao sénatorial tsika dia ametraka rafitra dia avy eo vaina indray le izy rehefa anao présidentiel dia vaina indray rehefa anao communal. Inona no ampiavaka ny rafitra vaovao atsangana sy ny senita ankehitriny? Ho sarotra ny ananan'io rafitra fahaleovantena raha toka mbola ny fanjakana no amariparitra momba ny fomba fiasany sy ny rafitra ao anatiny ary ny lalàna mifehy izany. Tsy tokony ho rafitra hiteraka asa vorovoro tahaka ny nataon'ny senita farany nandritra ny fifidianana kominaly teo no ajoro. Na ireo mpikambana ao anatin'ny senita aza nanipika omaly fa nisy ny tsy fahatomombanana izay mbola miteraka korontana sy resabe amin'ny faritra maro manerana nosy amin'izao fotoana izao, indrindra teo amin'ny resaka osoka sy ny alabato. Isany processus misy fenitra samy hafa zay ezahana tratrarina eo amin'ilay fikarakarana ny fifidianana fa eo am-panatanterahana an'izany zany misy foana zany le limbikely le fenitra moa tao anatin'izay dia hoe fanajana ny didy amandalana samy hafa amin'ilay fitantanan-draharaha-pifidianana dia niezaka ny senita natanteraka an'izay fa na izana tsy zany misy ihany ny fahasarotana misy ny mety lafinjavatra zany zay nanelindrelona indrindrindrindra zany eo amin'ilay atao hoe mampaleotena le rafitra fikarakara ny fifidianana. Tsy milamina araka izay no irairain'ny Prime Ministre Ravelonarivo sy ny filohan'ny senita araka izany ny fifidianana farany iny. Tomponatoka tamin'izany ny senita ary tsy afaka miala andraikitra manoloana ireo fitoriana Amanarivo ny mipetraka amin'ny tribunal manerana ny nosy amin'izao fotoana izao. Rafitra marefo tahaka ny senita ve sanatria no mbola andimby azy mba ahafahany manam-pahefana manapatra fahefana sy manindry izany amin'ny lafiny maro. Itoy amin'ny herinandro avy izao ny fakan-kevitra ho an'ny mpanao politika momba izany rafitra vaovao izany. Eo amin'izay fantanterahana ny fifidianan'izay hatrany mbola mitoy ny fanaovana antsizay sy ny fitaraina anivon'ny fiarahamonina taorian'ny fifidianana farany teo na dia ampiandrasana ny valin'ny fitaraina maro samihafa eny anivon'ny tribunal administratif azany rehetra amin'izao fotoana izao. Omaly nahazo fiantsoana teny anivon'ny fokontany ny mponina eny Andafiavaratra ankady kely lafy izy nanao fitarainana momba ny tsy fahafahana mifidy antony maro nahatonga izany ho ny mpisolo vava ny kandida iray izay nanontanianay androany. Mikasa anatina ny sefy fokontany ity mpisolo vava ity angataka fanazavana saingy nidiny fokontany. Ny andindrin'izay tateriny Gaëtan Ndretsilavo. Manana kara-panondro anaty lisitra kanefa tsy afaka nifidy. Manana kara-pifidianana anaty lisitra tsy navela hifidy. Tao anaty lisitra mialohan'ny 15 avrily fotoana ny katonan'ny listam-pifidianana. Rehefa tonga ny fifidianana tsy tao anaty lisitra intsony ary tsy afaka nifidy. Ireo rehetra ireo no mampitaraina ny mponina ka nahatonga azy ireo hanao taratasy fitarainana. Natratra 220 izy ireo nanasony tamin'izany ary nilaza fa nisy tsy fahatomombanana ny fifidianana, tsy afaka nanio ny safidiny izy ireo ary vohitsakitsaka ny zo amin'ny maha-olo-pirenena afaka azy ireo. Zavatra hafa nefa no nitranga omaly nampanatsoina teny amin'ny fokontany izy ireo. Tena tahotra be daholo zany le olona hoe mampigatra dia hoe manofinareo taratasy dia nasiananao taratasy zay dia izy manona dia le zay manoratra. Dia nasinanao soni nanao soni nametaka ny anarana dia nanao soni an'le izy avy zay tonga tao. Matahotra satria zavatra tsy fanao. Tena zavatra tsy fanao aloha le izy miditra bramba miditra ihany fa le fiantsoana hoe fokontany no miantso tena nampitahotra na mihitsy.
tena tsoroka taminareo mihitsy fa tena natahotra an'le izy. Araka izany mbola mitoy ny fanaovana antsonjay sy siramatahora ary ny fanararaotapahefany ety ankadikely lafy. Tsy andraikitry ny fokotany no anerin'ny olona hanao démenti tahaka izao, hoy ny mpisolo vava ny kandida iray no antoninay. Tsy andraikitry ny fokotany mihitsy no mikonvoke olona amina raharaha amin'izao. Zany zavatra zany azo ataon'ny fitsarana raha ohatra izy ka hitady fanamarinana amin'ny didy izay ho avoakany, fa tsy ny fokotany mihitsy no ampiantso an'ilay olona dia asaina manao démenti dia ampiarahana amin'ny mémoire en réplique iny zany mémoire en défense alefany amin'ny fitsarana. Zany zavatra zany dia hitanay hoe tsy tokony atao zany. Raha tsy hivina mizara roa mazava tsara ny reketina terin'ireo teny amin'ny tribonaly administratif. Fanafoanana ny fifidianana amin'ireo birao-pifidianana miisa 10, ahitana birao fandatsaham-bato miisa 13. Fanafoanana tanteraka ny fifidianana teo amin'ny komuna ankadikely lafy, vokatry ny tsy mifahatomombanana sy ny tsy fanaran-dalàna. Tranga iray izay manam-pirofo ny fisian'ny tsindry miainga avy amin'ny tribonaly administratif ity miseho etsy ankadikely lafy ity. Toe-javatra izay mampiahy ihany mpanara-baovao ihany koa momba ny fahefana sy ny vola ananan'ilay kandida izay voalaza fa mandresy vonjimaika ankehitriny ka mahatonga ny sivy fokotany eo an-toerana manindritsindry sy manao raha-matahory amin'ny mponina ho aminy tahaka izao. Eo amin'ny vaovaon'ny toe-karena kosa fikoritany tanteraka no misy ankehitriny eo amin'ny tontolon'ny toe-karena eto Madagasikara. Izay no ameheza ny FMI malagasy na ny fikambanana fahefa-mividy no ilain'ny malagasy ny zava-misy ankehitriny ny vokany. Mety hisy olona ny fandraisan'ny mpiasam-panjakana karama ary hisy korotana ara-tsosialy sy ara-toe-karena eto amintsika. Michel Arnarton. Raha ny statistika nivoaka farany roa amin'ny 10 isanjaton'ny malagasy no miaina amin'ny karama latsaky ny $2 isanandro amin'ny firenena 720 ao anatin'ny kantinanta afrikanina. Raha ny statistika farany navoaka ny banky iraisam-pirenena laharana fahatelo amby 70 i Madagasikara ary fahaenina amin'ireo firenena mahantra indrindra eran-tany. Hatreto mikorotana ny sosialim-bahoaka ary misy fiantraikany amin'ny fiainam-bahoaka ny harem-pirenena voalaza fa hananantsika betsaka. Mbola mitavozavoza ihany koa anefa ny fanjakana mandray fanapahan-kevitra isan'ny tsy mbola fahalan'ny teti-bola-panjakana na sy pantsina ho amin'ity taona 2020 sy 2020 ity. Matoa ny fanjakana tsy mbola mavoaka ny teti-bola 2020 sy 2020 dia fa zavatra olana be zany mindika an'izany na tsy mahay niasa nireo mpitondra fanjakana ireo. Mahatonga ny toe-karena tsy mandeha eto, mahatonga ny fanjakana sahirana amin'ny teti-bola, tsy misy etra miditra satria nahoana tsy misy toe-karena mandeha eto. Ny tsy fisian'ny toe-karena mandeha dia zavatra tsotra ihany satria tsy misy mpanjifa eto Madagasikara mantra daholo ny malagasy. Zavatra mitsanga eto zany dia mbola tsy misy karama mpanjakana be dehibe, karama mampiasa mpanjakana bebe mbola tsy voaloko. Nefa ireo miantoka manaina amin'ilay olona satria nange ny ainan'ilay olona dia asa tsy fantatro inona no ataon'ireo fanjakana ireo fa tsy hanana vahaolana mihitsy izy fa hiandrotrosa avy any ivelany. Tsy misy etra miditra tsy misy toe-karena mandeha tsy handray karama ny mpiasam-panjakana izay efa mahatratra 5,000 sy $100 raha izao no mitohy raha ny hevitry ny FMI malagasy. Etsy ankilany olana ara-pitantanana mahakasika ny vola indray no namehezany ity pahay toe-karena ity fa fototry ny olan'ireo orinasa-panjakana tahaka ny JIRAMA sy ny ERMAD mandeha any amin'ny tsy tokony ho izy ny vola raha ny fanazavany. Fa nahoantsika no faly fotsiny mandoa vola ho an'ireo orinasa privé ireo any ny tena lesoka faharoa dia avy eo nefa mifanjakana milaza fa tsy manam-bola milaza fa tsy manam-bola. Raha ohatra tika tena marina reny trosy reny fa manampy ny toe-karena raha nahazo $7 milliards tsika mbola ampidiriko indray ny JR Madagasikara. Raha $7 milliards avy ny trosa fanjakana izy manana orinasany ankiroa dia na roplanina ray raha tsy voavitiny fa oza hoe roplanina raha mbola avion ihany fa oza hoe ny générateur ny JIRAMA tsy voamboatra tsy marina zany. Mahatonga an'izay hoe miditra le vola omen'ny FMI dia tsy nahavitany inona teto toerana na ho an'ny JIRAMA na ho an'ny JR Madagasikara dia voatonga ireo vola ireo dia natokana hividianana vola malagasy. Io le hoe voatery miaro ny vola malagasy izy. Lasisa tokoa ary ny $7 milliards raha toka tsy misy milamina ny toe-karena eto amintsika. Hatreto mbola mampametra-pandiniana ny mety ho fivoarana ny toe-karena sehatra telo goavana hatreto no hita fa mikorotana eo aloha ny tsy fivoahany teti-bola-panjakana. Mikorotana ihany koa ny ERMAD sy ny JIRAMA izay hanana ny fanjakana petra-bola betsaka indrindra.
fahampany amin'ny fanadidina izay hoentiny Michel Arnaud ho antsika ao anatin'ny fandarana Halalino Rampitso raha entotanisa farany navoaka ny banky iraisam-pirenena ny 770 malagasy dia mbola miaina ao anatin'ny fahantrana tanteraka manapirofo ny fitotongan'ny fahefa-mividin'ny malagasy ny fitombon'ny olona manatona sy mitady fanampiana amin'ny ivotoerana toneny amin'ny Akamaso tanànan'ny Père Pedro tsy ampy ny fijerena ifotony ny sosialim-bahoaka zorakotindrina no mitatitra ny andindina mikasika izay. Valy teboka ray isan-jato io no tahan'ny fisondrotan'ny vidim-piainana navoakan'ny Banque mondiale ho an'ny Madagasikara tamin'ny volana Jona farany teo. Tamin'ny fiafaran'ny taona 2012 nefa 700 ny vinavinan'ny fitondrana ara-jaonahary-mampianina ho amin'ity taona 2012 ity. Ny 270 ny malagasy dia tsy mahazo ara-dalàna sakafo sy ny fitsaboana. Ny 270 malagasy dia tsy mahazo sakafo sy fitsaboana ara-dalàna raha ny antotanisany voaka momban'ny Madagasikara. Ireo anefa ny tokony ho lahara-pahamehan'ny fitondrana ary azo hitarafana ny fahantrana mianjady amin'ny vahoaka. Etsakilan'izay, isan'ny tranga tsy azo lavina amin'ny fitotonganan'ny fiainam-bahoaka izay ny fitombon'ireo olona sahirana manantonena ny fikambanana Akamaso tarihin'ny Père Pedro. Tato anatin'ny 5 taona farany raha ny antotanisa azo teto amin'ireo tompon'andraikitra tsy nitsahan'ny tombo ireo olona tonga teny aminy. Ny taona 2012 fianakaviana 723 Real ny tonga teto, olon-dehibe 705 Real ary ankizy 772 Real. Ny tombo zany ny taona 2012 fianakaviana 774 Real no tonga, olon-dehibe 705 Real ary ankizy 776 Real. Mbola nitombo ihany koa zany ny taona 2012 fianakaviana 347 Real ahitana ankizy 977 Real ary olon-dehibe 572 Real. 477 Real kosa ny taona 2012, 977 Real olon-dehibe ary 700 Real ankizy. Tato anatin'ny 3 volana farany mialohan'ny nanaovanay ny fanadihadiana izany hoe ny volana May, Jona ary Jolay 2012 tahaka izao ny statistika. Ny volana May 2012 fianakaviana 770 no tonga, olon-dehibe 770 ary ankizy 570. Ny volana Jona 2012 fianakaviana 770 no tonga, olon-dehibe 770 ary ankizy 770. Ny volana Jolay kosa tafiakatra 520 ny fianakaviana tonga, 770 amin'izy ireo olon-dehibe ary 770 ny ankizy. Mitondra ny fahitany raharam-pirenena kosa i Père Pedro ao anatin'izao toedrara izao. Zay toetsaina io tokony ovana, tsisy libe. Raha mahantra toy izao ny vahoaka malagasy, tsisy libe eto fa samy piasa, samy tokony miasa, samy ampiakatra le akanjo andeha hiasa isika makangady mba ampandroso ho resena le fahantrana. Zay toetsaina zany tokony miova. Le olo te ho libe dia petraka amin'ny bureau dia eo manao sonia dia tsita. Tsy fitiava-tanindrazana, tsy fitiavana ny marina ary tia tena loatra, tsy tia mahafoy tena ho anamana ary betsaka ny mivavaka molotra fotsiny fa ny fo lavitra n'Andriamanitra. Hoentina aminao anatin'ny fandarana Halalino ny fanadihadiana mikasika ny Akamaso sy ny manodidina azy izay. Rampitso ariva amin'ny fitora no anarahanao ny tapany voalohany amin'izany miaraka amin'ny Michel Arnaud. Trangam-piarahamonina kosa no entina aminao manaraka navotsitra omaly tokony ho tamin'ny fitora ariva ny tompony Conforama izay nisy nakakeriny teny Amparibe ny 12 ny volana Aogositra farany teo. Ny fianakaviana sy ny mpakakely no nifanaraka tamin'ny vola aloha izay mbola tsy fantatra hatramin'izao tsy naomby arak'izany ny mpitandro ny filaminana tamin'ity tranga ity tsy mahatokony rafitra misy amin'izao fotoana izao izay aran'ny olona isan-karazany miantra-manaina tahaka ny kidnapping ho ny mpandinika ny fiarahamonina Robevelo Marie Michel. Fanadihany Kaeto Andretsilavo. Navarina tsy niantsony mpitandro filaminana conférence de presse momba ity raharaha ity. Araiky amin'ny 10 andro teoriana teny Akadivato omaly tokony ho tamin'ny fitora ariva no nametrahan'ireo mpakankeriny ilay mpandraharakarana tompony Conforama. Raha ny loharanom-baovao azo adiny ray taoriany fanaterana ny vola takalony tamin'ny toerana nambaran'ireo mpakankeriny io namitsorany azy io.
tsy mbola fantatra treto ny totalin'ny vola nangatahana ireo mpanao asa ratsy tamin'izany. Tsy mbola nisy ihany koa famantarana na pista na ahafahana mamantatra ireo mpakankeriny ireo. Ny havany sy ireo mpanao asa ratsy no ny fampiraharaha raha ny loharanom-baovao azo hatrany tsy tao anatiny ny mpitandro filaminana. Midika izany fa ialana ireo voakasiky ny raharaha tahaka izao ny fiarah-miasa amin'ny mpitandro filaminana. Tsy fahatokisana ny mpitandro filaminana sy ny fitsarana ny tranga tahaka izao hoy ny mpandinika ny fiarahamonina iray ka mahatonga azy ireo mifampiraharaha mangina. Mihena vokatra izany ny fahefany ny fanjakana. Ny dikan'izay zany dia zao misy ilay atao hoe fiainan'ny fahefan'ny fanjakana tsy mahatoky ny fanjakana fitondram-panjakana tsony ilay olona tsy mahatoky fitsarana, tsy mahatoky gendarmerie, tsy mahatoky polisy. Ny dikan'izay tsy mahatoky fanjakana itsony. Azay no mahatonga an'zareo mety hifampiraharaha mangina any. Tsy kolotsaina malagasy ny fakanan-keriny, kolotsaina avy any ivelany nampidirina eto amintsika izany. Ho an'ity tranga mikasika ny teratany vahiny tompon'ny tranombarotra lehibe etsy tsara lalàna ity, iza ireo mpakan-keriny tsy misy na dia olona ahina azy araka ny vaovao mikaroana androany. Iza zany zao no hery afaka ilaza na maritra fa tsy mamerikeloka intsony ireo mpakan-keriny ireo. Iza indray no alain'izy ireo amin'ny manaraka satria nahazo vola izy tamin'ity indray mandeha ity. Andrasana ny fampiantsoana mpanao gazety atao amin'ny mpitandro filaminana ny alatsinainy izao na amin'ny herinandro avy io momba ny fivoaran'ity raharaha ity. Mazava aloha fa isan'ny asa goavana tokony masoana hoy ny mpandinika ny fiarahamonina maro ny famerenana ny fahatokisan'ny vahoaka, ny fanjakana, ny fitsarana, ny zandary sy ny polisy. Lafim-baovaka kosa indray mitsipaka ary mangataka ny fandiniana ny tetikasa fanitarana ny seran'Antsambon'i Toamasina ny adoptana ny association des originaires de la province de Toamasina Antony. Tsy mamaly ny fepetra amin'ny fiarovana ny fahadranomasina tetikasa io no izy mitaka ny fanotorana ny fahadranomasina raha ny fanazavan'izy ireo hatrany. Ny taona 2017 no efa nisy ny tetikasa fanitarana ary nisy ny fiovan'ny courant marin sy nitarika ny voritany fasika tamin'ny sisin-dranomasina izany. Loza miantsona mandritry ny 70 taona mahery no isokajin'izy ireo ity tetikasa fanitarana ny seran'Antsambon'i Toamasina ity. Volatra amin'ny 500 tapitrisa euro no fantatra fa indraminy ny fanjakana malagasy amin'ny japonais anitarana ity seran'Antsambon'i Toamasina ity. Ity seran'Antsambo ity izay andalovan'ny samy mandalo amin'ny ranomasimbe indiana ihany koa. Andrasana araka izany izay mety ho fanapakevitra farany ministera tompon'andraikitra mikasika izany. Fa eo amin'ny vaovao ny fampianarana kosa natanteraka hetsika fanahirana indray ny mpianatra eny Ankatso omaly zoma. Tsy nisy ny fidirana an-dalambe, tsy nisy ihany koa ny fandorana kodiarana 9 andro sisa no ahafahan'ny fanjakana mamaly ny fitakian'ny CSS araka ny fanazavan'izy ireo hialana amin'ny taona fotsy. Tsy mbola mitsy marimaritra iraisana treto ny famahana ny olana araka ny fanazavan'ny mpampianatra pikaroka. Lili Rabiata. Nangena tsy tony mahazatra ny hetsika nataon'ny mpianatra teny amin'ny oniversité n'Antananarivo. Tsy mbola misy miverina mianatra ny mpianatra eny Ankatso ankehitriny na dia teo aza ny fifanarahana teo amin'ny mpampianatra pikaroka sy ny ministera farany teo. Mbola mamarina ny enim-bolana voalohany amin'ny taom-pianarana ny ankamaroan'ny mpianatra izao tsy mbola miverina mianatra izao. Ny taom-pianarana amin'ny ankapobeny dia vita ny premier semestre akoatra ny politek sy ny science. Fa ny ankoatr'izay zany amin'ny ankapobeny efa navita premier semestre hiditra amin'ny deuxième semestre izay ny tratra ny tsy fianarana tampoka ity. Fanaovana sy ny fifanarahana amin'ny fampiarana ny lalàna telo mikasika ny tambikarama sy ny lalàna mikasika ny marikarama vaovao ho an'ny mpampianatra pikaroka tokony niatra nanomboka ny taona 2024 no takian'ny mpampianatra. Ny iray amin'ireo ihany no efa natao sony saingy tsy sananao siny izany ihany koa ny eo anio ny ministera ny fitantanam-bola sy ny teti-bola raha ny fanazavan'ny mpampianatra pikaroka. Famonoana fotsiny araka izany nataon'ny ministera fa tsy famahana olana antony mbola tsy andraisan'ny mpampianatra ny fampianarana. Mitoy izany aloha atreto ny fampiatona ny fampianarana sy ny asa fikarohana mandrapa ahitanay hoe ahoana ny sorotsorotra zavatra mety mikasika an'izay fanaovan-tsony izay na izany na tsy zany ho isy ny conseil national tsy ara-potoana amin'ny 5 sy 9 ny volana aogositra ho avy zao dia satria mo aoka hazava tsara fa conseil national no décrété an'le grevy dia conseil national koa ny afahana mandray fanapahan-kevitra.
Vita ny fanadinam-panjakana bakaloria izay nahina tsy isy noho ny fitokonan'ny mpampianatra pikaroka. Hatreto aloha ahina no avin'ny mpianatra vaovao hiditra eny amin'ny oniversité n'Antananarivo noho ny tsy famahana ny olana ny CSS. Ny alatsinain'izao no isy fivoriam-be hamaritana indray ny ho toy ny fitakiana ataon'ny mpampianatra pikaroka. Lafo mavafa kosa indray fantatra fa velona somatsara ilay voay lehibe mirefy 3 metatra izay nifandona tamin'ny fiara taxi brousse minibus iray tany amin'ny PK 454 tamin'ny lalam-pirenena faefatra ny 9 aogositra farany teo. Raha ny zava-nisy ny ampita arabe ity voay lehibe ity ny alan'ny alarobia farany teo no voadona ny taxi brousse iray. Tsy afaka nietsika ilay taxi brousse rehefa voatsindry tao ambany ilay voay izay tombanan'ny zandarmarim-pirenena ilanjatra any amin'ny 500 kilao. Tsy afaka nietsika ilay fiara vokatra izany ary ny zandarmarim-pirenena no nanampy ny mpandeha nala ity biby tao ambanin'ny fiara. Niaro ny an'ity biby an'ity ihany koa izay saika hanovonoan'ny mpandeha sy ny mponina mba ahafahan'ny fiara mandeha. Avy hatrany dia niazakazaka namonjy ny renirano ny Ravelobe tany amin'ny valan-javaboarina karafantsika izay nivoahany moa ity biby ity raha vao vantany afaka tao ambanin'ny fiara taxi brousse. Fa eo amin'ny maresaka avy any ivelany kosa ny herendoza ny mpandeha tamin'ny fiaran-dalamby Thalys izay mampifandray amin'ny Amsterdam sy Paris omaly. Lehilahy iray 20 taona izay nitapy-adiana mahery vaika no nikasana tifitra variraraka. Fantatra fa niofana manokana tany Syrie ny tenany ary efa nivahiny tany Espaina ihany koa voalaza fa isan'ny olona mampiayay ity mpanao asa ratsy tratra ity. Tsy nisy anafoy miaramila Amerikanina 3 sy teratany Amerikanina iray izay nahita rapitaona ny fietsiny ary ny feazy no naratra voantso tamin'ny voan'ny bala omaly. Manohy ny fanadina ny sapadrahara frantsay misahana ny ady amin'ny asa fampirorona amin'izao fotoana izao. Fa iverina tantena kosika eto anatin'ireto vaovao nisongadina ireto. Afaka ikarakara ny fifidianana kominaly izay averina ny rafitra vaovao isolo ny senita raha nambara ny filoham-pirenena omaly tany Arivony Mambo. Fa eo amin'ny vaovao toe-karena kosa voasokajy eo amin'ny laharana fahaenina isika amin'ny firenena mahantra indrindra maneran-tany ary farany avelona somatsara ilay voay lehibe mirefy 3 metatra izay milanja 500 kilao izay nifandona tamin'ny fiara taxi brousse iray tany amin'ny lalam-pirenena faefatra ny alarobia farany teo. Dia izay ihany koa no entina mamarina ny fampahalam-baovao tamin'ity androany ity sorona manokana ireo mpanaraka ny fampahalam-baovao ny fahitalavitra Cool TV amin'ny alalan'ny fahitalavitra FMA any amin'ny faritany Toamasina sy ny fahitalavitry ny DSTV any amin'ny faritany Antsiranana. Mametraka ny veloma amin'ny raha pitso indray. Veloma tompoko. Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makany kafitsony, tongava malaky amin'ny magasin Baolay. Fantaro ireo vokatra Natura izay novokarina avy amin'ny zavoka sy beurre de karité. Natura, le meilleur de la nature. Ny fampalalam-bavao niarahanao tamin'ny Soka Vitre, magasin Baolay Nature.